croix, Seigneur. Merci pour le prix payé. Tu pris mon péché, ma honte, dans ton amour et dans ta grâce infinie. Merci pour ce don, Seigneur. Merci pour tes mains percées, lavées dans ton sang précieux. Je peux connaître ton amour et ton pardon. Digne est l'agneau assis sur le trône, couronné le roi des rois, tu règnes victorieux, grand et élevé. Jésus, fils de Dieu, le chéri des cieux fut crucifié. Digne es-tu, Seigneur, digne es-tu, Seigneur. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour le prix payé. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. Olone 24 mirawe. Masina, Aleloia. Ny anjeliko mihira hoe fa masina, masina, Aleloia. Ny olombo avonjy mihira fa masina, Masina ny Tompo Andriamanitra. Rainay ô, Masina, Jesosy ô, Masina, Fanahy ô, Masina, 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 Rainay ô, Masina, Jesosy ô, Masina, Fanahy ô, Masina, Masina, Masina. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. Ny olony 24 mila hoe Masina, Aleloia. Ny anjeliko mihira hoe fa masina, masina, Aleloia. Ny olombo avonjy mihira fa masina, Masina ny Tompo Andriamanitra. Rainay ô, Masina, Jesosy ô, Masina, Fanahy ô, Masina, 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 Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Aleloia aleloia Masina ny Tompo Andriamanitra Dera ho an'Andriamanitra Haja ho Azy Ilay Andriamanitra lehibe indrindra no asandratra antsika eto Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy eran-tany aho an Anio Alakamisy faha 23 ny volana avril 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, mendrika hisaorantsika ilay Tompo Andriamanitra antsika ilay Masina Lehibe. Ny amin'ny hira tamin'ny teny vazaha teo an, dia manambara ny amin'ny hoe Merci pour la croix Seigneur. Alléluia. Tokony hisaotra ny Tompo lehibe isika ny amin'ny la croix, ny amin'ny nitondrasany ny fahotantsika tsirairay avy. Satria raha tsy noentin'ny Tompo ny fahotantsika dia tsy ho voavonjy isika raha tsy manantona Azy. Aleloia aleloia. Mila antsika manantona Azy mihitsy an, ary isaorantsika lehibe Azy ny amin'ny la croix izay noentin'i Jesosy. Ry havana, ny amin'ny hira tamin'ny teny gasy an, dia hoe Masina ny Tompo. Hira nomen'ny Tompo izay hira izay an, ka isaorantsika lehibe ny Tompo Andriamanitra ny amin'ny fahamasinany, ny amin'ny fahamasinany an, izay ampahafantariny antsika tsirairay avy satria Andriamanitra masina tokoa Izy. Masina tokoa ny Tompo Andriamanitra antsika ka izany no tokony hisaorantsika an'Azy, tokony hiderantsika Azy dieny mbola velona isika tompoko a, dia andao tsika hisaotra an'Andriamanitra. Na ny tenin'Andriamanitra tonga rehefa avy eo dia momba ny amin'ny fisaorana an'Andriamanitra. Fisaorana an'Andriamanitra. Ka hivavaka isika, hiantso Azy, hidera Azy, hankalaza Azy noho ny fitiavany antsika tsirairay avy ary noho ny avy Aminy no natoy izao antsika. Aoka mihitsy ianao tena handray anjara hivavaka amin'ny Tompo satria hihaino anao Izy rehefa tena hitady Azy tokoa ianao amin'ny fonao manontolo sy ny fanahinao manontolo. Hivavaka antsika tompoko a, hanaja an'ilay Tompo Andriamanitra antsika amin'izao andro alina mangina nomeny antsika izao. Hivavaka antsika tompoko, hivavaka amin'ny fanahy isika. Jesosy Tompo ô, misaotra mankalaza Anao. Misaotra satria lehibe tokoa ny fitiavanao anay. Ary Andriamanitra masina sy mahery Ianao. Araka ny rahateo dia masina Ianao Tompo ô, masina Ianao ary tsy misy toa Anao. Misaotra Jesosy ny amin'ny la croix, misaotra Tompo ny amin'ny tenanao natolotrao teo ambony hazo fijaliana. Ka indreto izay Jesosy malala ô mitady Anao amin'izao andro alina mangina izao, midera Anao, mankalaza Anao ary manome voninahitra Anao. Misaotra Ray malala ô ny amin'ny fofon'aina izay mbola nampindraminao anay satria Anao izany. Anao izany fa tsy anay. Tsisy anay Tompo ô, raha ny momba anay na ny ety ambonin'ny tany dia tsisy anay. Ka misaotra Ray ny amin'ny fotoana, misaotra Ray ny amin'ny fofon'aina, misaotra Ray ny amin'ny fahasalamana, ny hery tanjaka izay nomenao anay. Midera Anao Jesosy ô, mankalaza Anao, manome voninahitra Anao. Zanakao tsirairay avy eran-tany, n'aiza n'aiza no misy anay zanakao Jesosy a, dia misaotra mankasitraka Anao satria mbola afaka izahay amin'izao aloha mivory eto, mbola afaka izay Jesosy a, mbola nomenao fahafahana izay Tompo ô, mivavaka toy izao amin'ny alalan'ny telephone Jesosy a, na tsy mifanakaiky ara izahay, Na tsy mifankahita ary izay Tompo malala dia misaotra Anao satria Tompo ô Ianao Jesosy an no manome ny fahafahana ahafahanay mivavaka toy izao. Jesosy ô misy ny tsy afaka intsony ny mivavaka toy izao Tompo satria ao Jesosy ny olana any amin'ny réseau ao koa Tompo ny amin'ny toerana amin'ny en persécution fa zay Jesosy a dia omenao fahafahana Tompo mbola afaka Jesosy a eo koa Jesosy ny olona izay voasakany ao an-tokantranony any. Voasakany olona izay miara-miaina aminy. Eo koa ny amin'ny asa aman-draikitra Jesosy a, dia tsy manam-potoana intsony hanatonana Anao Jesosy ary tsy afaka ihany koa. Fa izay Tompo dia afaka ka midera Anao Jesosy, midera ny fahamasinanao satria Jesosy a, ny lanitra no tanjonay, ny lanitra no tanjonay Jesosy malala ka misaotra Anao. Enao no omem-boninahitra, Enao no tadiavinay eto, Enao no antoninay eto, ahazo sakafo Fanahy avy Aminao izay no fanirianay Jesosy a, avy amin'ny Fanahy Masinao no hitondra ny sakafom-panahy ho anay, ka misaotra Anao Jesosy, midera mankalaza Anao, manaja Anao Jesosy, eto izay Fanahy Masina hiditra ao amin'ny toerana masina satria izay no hahatongavanay eto, ilay toerana masina lehibe indrindra ao an-danitra ao, ka mangataka Aminao Jesosy a, ok Ianao Jesosy hiditra an-tsehatra. Ok Ianao Tompo handravarava ny asan'ny fahavalo rehetra izay mitady hanafika anay ka raisinay ny hery sy ny fahefana Jesosy a! Adidianay sy andohanay ny asa matin'i satana rehetra, ny forongon'i satana rehetra dia fondroina amin'ny ranao izany Jesosy ary avelan-davaky ny helo izany tsy manan-kery tsy manam-pahefana anay fa efa resy anareo andavaky ny helo ny place-nareo dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy miala ny devolin'i Belzeboba fondroina amin'ny ran'i Jesosy ravaravana amin'ny ran'i Jesosy Vavaky ny helo devolin'i Belzeboba, miala devolin'i Losifera, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo place reo, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy anareo, miala koa ny devoly manampin-tsofina rehetra, tsy hainoanay ny tenin'Andriamanitra, dia potehina amin'ny ran'i Jesosy izany, ivelan-davaky ny helo izany, miala koa ny devoly mpitondra torimaso rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala ianareo, Dorana amin'ny rà Jesosy. Miala koa ny asa matin'i satana izay manampin-tsofina rehetra, manampina ny fanahy rehetra tsy azahoana ny tenin'Andriamanitra dia fodoraina amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, efa resy ianareo. Miala ny fanahy mpamitaka rehetra, dorana amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, ravakin'ny ny place nareo tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo. Miala ny devoly mpitondra aretina rehetra, dorana amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, ravakin'ny ny place nareo tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Miala ny devoly. Eny amin'ny rahona lanitra eny, izay mitady handravandrava, mitady hanafika, dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery fa efa resy ianareo, miala ny devoly aloky ny fahafatesana, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny zanaky ny Tompo izay manatrika eto, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy ianareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, Fana amin'ny ran'i Jesosy. Miala ianareo. Miala koa ny asa matin'i Satana, ny devoly, ny fanahy ratsy rehetra izay iraky ny fahavalo mitady hanafika anay. Tsisy ambininy izany fa foudroyena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo. Ny devoly, ny fifosana rehetra any ambadibadika any, ny fanahy ratsy rehetra izay mitady hitsangana hanohitra ny asan'Andriamanitra, tsisy ambininy izany fa ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ny devoly, fanompoan-tsampy rehetra izay mitady hamely anay dia tsy hisy ambininy izany amin'ny ankohonanay, amin'ny tenanay, amin'ny taranakanay fa fodorena amin'ny ran'i Jesosy izany antsika andavaky ny helo. Ny vava ratsy rehetra any ambadika any, any amin'ny doany any, amin'ny toerana any ambadibadika any izay mijoro mitsangana hanohitra anay dia tsy ambininy izany fa fodorena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Davaky ny helo ny place-nareo. Davaky ny place raha Jesosy mandravarava miala ny devoly ny mpamosavy izay mitady hanafika amin'ny alalan'ny écran ny alalan'ny réseau foudre amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy dorana amin'ny rà Jesosy ravaravana amin'ny rà Jesosy andavaky ny helo place reo tsy manan-kery na efa faharesy anareo rà Jesosy mandravarava rà Jesosy mandravarava miala devoly ny accident dorana amin'ny rà Jesosy Miala devoly Jezebela dorana amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy efa resy anareo miala nareo miala devolin'ny sirène potehina amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy miala amin'ny tokantranonay miala amin'ny tokantranonay miala amin'ny asan'Andriamanitra efa resy anareo ravaravana amin'ny rà Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy anareo potehina amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy tsy manan-kery anay miala nareo devolin'ny fahatezerana devolin'ny fankahalana devolin'ny tsy fitiavana fodoraina amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy dorana amin'ny rà Jesosy davaky ny place nareo Ny fanahirahana rehetra izay mitady hanafika ahy tsisy ambininy izany fa dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravak'lery ny place-nareo, tsy manan-kery anefa efa resy anareo, ny fanahy ratsy rehetra ny devoly midragona, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy anareo, ravak'lery ny place-nareo, na ny voatonona na tsy voatonona, ny fanahy rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, menarana ela, menarana tranainy dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravak'lery ny place-nareo. Any ny place nareo na raha Jesosy avy any Nazareta. Misaotra anao Jesosy. Jesosy aoka ny ranao handrakotra anay tsirairay avy. Aoka ny ranao handrakotra anay Tompo malala ô. Aoka ny ranao Tompo handrakotra ny ankohonanay, ny tokantranonay, ny toerana misy anay Jesosy a. Rakofy amin'ny ranao Tompo izay a. Ny fanahirana tsisy ambiny izany fa potika amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tsisy ambinina aminay izany fa ny ran'ny Tompo no mandrakotra anay, ran'ny Tompo mandrakotra ny asany eto, ran'ny Tompo mandrakotra anay. Ka misaotra anao Jesosy, mankasitraka anao. Aoka Jesosy ny Fanahy Masinao hitondra anay, hitondra anay tsirairay avy. Hoe atongotrao Jesosy, ho eto izay Fanahy Masina. Ho eto izay Fanahy Masina, ho eo tongotry ny iray. Mila anao izay Fanahy Masina hitondra anao eo tongotry ny iray. Ho eto izay Fanahy Masina, eo tongotry ny iray hiditra ao amin'ny toerana masina tsara indrindra dia ao an-danitra ao ny fanahinay tsirairay avy. Hiondrika eo anatrehanao, hidera anao, hankalaza anao, hanaja anao ary miteny aminao Fanahy Masina ô, ento ny fanahinay eo anatrehanao Tompo ô, ento ny fanahinay anatrehanao Tompo malala ô. Ento izay Fanahy Masina eo anatrehan'ny Ray ka re ny teny soa avy aminao ka misaotra Jesosy misaotra Ray malala mankasitraka feno anao mankalaza anao mamehy voninahitra anao misaotra Ray o anao ny dera hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria misaotra Ray o misaotra Ray o Aleloia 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 Amen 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 Misaotra ny Tompontsika misaotra an'i Jesosy tsika ny amin'ny vavaka teo an ary koa ny amin'ny fandroahana ny asan'ny fahavalo rehetra. Eto Tompo tsy maintsy roahantsika ny devoly satria izy dia manelingelina ary mitady foana handravana antsika. Aoka tena hahatsapa an'izany mihitsy isika hoe itsika dia tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra fa mitolona amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny eny amin'ny rivotra eny ary izy dia tsy faly tsy faly ny fahavalo fa mitady foana izy ny hamandrihana antsika ka mila tsika tena hoe mandroaka ny fahavalo foana roahy foana ny devoly any aminao fa aza manaiky rebireben'ny fahavalo mihitsy ianao rehefa ao amin'i Jesosy satria kely fotsiny ny fitaka ataony dia efa tafiditra izy ka aza mba manaiky fa mijoroa, aza mba kamokamo izany fa roahy foana ny fahavalo dia handositra antsika izy. Aleloia aleloia amen amen. Ho raisintsika ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio dia ilay araka nambarako teo hoe henoko izany ny Fanahy Masina niteny teo hoe misaora amin'ny zavatra rehetra. Aleloia, aleloia. Misaora amin'ny zavatra rehetra. Ao amin'ny bokin'ny Tesaloniana voalohany izay teny izay. Lasa lako aloha ny chargeur eto. Azafady raha nihetsika kely ny telefaonina. Ao amin'ny bokin'ny Tesaloniana voalohany no manambara izany momba ny amin'ny tenin'Andriamanitra ilay hoe misaora amin'ny zavatra rehetra. Izay izany no baiko ny Fanahy Masina amintsika anio. Tena hoe teny mamy io teny io satria na inona na inona fiainantsika dia tokony hisaotra foana izany isika. Ry havana tsy moramora ny lalana alehantsika ety ambonin'ny tany fa ny tenin'Andriamanitra dia ampahery antsika satria na inona zavatra miseho dia tokony hisaorantsika foana. Tokony hisaorantsika foana na inona zavatra miseho izany amin'ny fiainantsika satria mazava be ny tian'ny Fanahy Masina ambara amintsika izany. Dia ny fisaorana ny amin'ny zavatra rehetra izany. Dia horaisintsika izany io tenin'Andriamanitra io ao amin'ny bokin'ny Tesalonianina voalohany toko fahadimy Horaisintsika izany momba ny amin'ny hoe fisaorana. Tesalonianina voalohany, toko fahadimy, dia hovakintsika manomboka eo amin'ny andininy faha 16. Andininy faha 16 ka vakintsika hatramin'ny andininy faha 24. Hovakintsika ny teny amin'ny Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tesalonianina voalohany, toko fahadimy, andininy faha 16 ka hatramin'ny faha 24. Mifalia mandrakariva. Mivavaha ka aza mitsahatra. Misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy ho anareo. Aza mamono ny Fanahy. Aza manao tsinontsinona ny famenanihana. Fantaro ny zavatra rehetra. Azony mafy izay tsara. Fadio ny fanao ratsy rehetra. Andriamanitry ny fiadanana anie hanamasina anareo manontolo ka ho voatahiry avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanan-tsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Mahatoky izay miantso anareo sady Izy ihany no hanatanteraka izany. Amen. Ry havana, tsara be ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe tena hoe fampaherezana antsika izany amin'izao andro sarotra izao. Ny tenin'Andriamanitra izany dia araka nambarako teo, ny tian'ny Fanahy Masina ho raisintsika anio dia momba ny amin'ny hoe mila tsika misaotra ny amin'ny zavatra rehetra. Mila tsika misaotra ny amin'ny zavatra rehetra. Satria izay no sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy ho antsika izany. Satria ny Tompo dia tiany isika ho toa Azy. Tiany isika ho toa Azy. Satria ny Tompo Izy dia maro ny zavatra nozakainy. Maro ny zavatra nozakain'ny Tompo. Ao amin'ny bokin'ny Romana toko faharoa ambin'ny folo dia manambara momba ny amin'ny fisaorana ihany koa, fa hovakintsika io rehefa avy eo. Fa horaisiko izany ny teny eto an, ato bokin'ny Tesaloniana voalohany, a toko fahadimy andininy faha 16, dia hazavaiko araka izay tian'ny Fanahy Masina ambara ho antsika. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Tompo, dia midina ako araka izay tiany an. Mifalia mandrakariva. Amen. Hatreo aloha tsika zao. Raisintsika tsikelikely ilay izy. Eto izany an, ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe mifalia mandrakariva. Ry havana vitantsika ve izany? Vitantsika ve izany, izany hoe mifalia mandrakariva amin'izao vaninandro iainantsika izao? Maro be zavatra miseho amin'izao vaninandro iainantsika izao. Ny sarotra no tena betsaka noho ny zavatra tsara. Nefa ny tenin'Andriamanitra miteny antsika hoe mifalia mandrakariva, mandrakariva. Nefany ny lalam-piainantsika ety ambony tany dia mihay sarotra, mihay sarotra, mihay sarotra hatrany. Tsy maintsika izany manana fifaliana. Ny fifaliana dia ao amin'ny Tompo irery ihany anefany. Ao amin'i Jesosy irery ihany azahoantsika fifaliana. Fa raha izao fiainana izao dia tsy hanam-pifaliana isika. Rehefa tena ao amin'ny Tompo isika. Satria ny ety ambony tany dia mandalo fotsiny ihany ny fifalian'ny tany. Amen. Mandalo vetivety ihany. Raisiko ohatra hoe ohatra hoe sakafo ohatra. Raha ohatra hoe misakafo matsiro be ohatra ny olona anankiray, rehefa lany iny dia efa vita izay. Fa ny fifaliana ao amin'i Jesosy an, rehefa voavonjy isika ka mankatoa ny Tompo isika dia fifaliana mandrakizay ilay ao anatin'ny fanahintsika, izay ny ao amin'i Jesosy. Fa ny zavatra ety ambonin'ny tany dia mandalo fotsiny ihany. Izay no mahatonga ny teny eto hoe mifalia mandrakariva. Fantatsika tsara fa i Paoly Apostoly no miteny eto. Jerevo nefa ny lalan'ireo Apostoly. Jerevo ny tantaran'izy ireo raha ohatra mahafantatra ianao. Nigadra, nigadra na i Paoly Apostoly ary. Nefa dia izy nanoratra hoe mifalia mandrakariva. Tokony hifaly isika ao amin'ny Tompo. Tokony hifaly isika ao amin'ny Tompo. Dia ny hahatanteraka an'izany dia tsy maintsy miankina amin'ny Tompo isika. Tsy maintsy miankina amin'ny Tenin'Andriamanitra isika. Tsy maintsy miaina araka an'Andriamanitra isika. Andiany faha-17. Mivavaka aza mitsahatra. Amen. Hitanareo izany? Mila tsika mivavaka ka tsy mitsahatra. Satria ny vavaka izay ataontsika no azahoantsika fifaliana ao amin'i Jesosy. Raha tsy miaina fiainam-bavaka isika, raha tsy manam-piainam-bavaka isika dia tsy hahazo fifaliana mihitsy ao amin'i Jesosy. Tsy maintsika miaina amin'ny fiainam-bavaka. Izay mahatonga ny teny eto hoe mivavaka aza mitsahatra. Raha ohatra ka hoe rehefa misy olana ihany ianao vao mivavaka dia aza mieritreritra mihitsy hoe hanam-pifaliana ao amin'ny Tompo. Tokony tena hoe fiainantsika mihitsy ny mivavaka. Eto ny teny dia manambara hoe mivavaka aza mitsahatra. Izany hoe mivavaka, izany hoe ny mivavaka aza mitsahatra tsy hoe koa hoe hivavaka ianao manomboka maraina dia tsy hitsahatra ianao mandra-pahatonga ny alina maty masoandro. Tsy any akory no tian'ny tenin'Andriamanitra ambara. Fa ny fiainantsika iny toute la journée iny dia tokony hisy firesahana amin'Andriamanitra koa izany satria ny vavaka dia maro be ny anatin'ny vavaka. Izany hoe na ny hira ary dia efa vavaka asandratra amin'Andriamanitra, hiram-pivavahana ny ambarako eto, hira fiderana, hira fibebahana, hira fisaorana dia efa vavaka amin'Andriamanitra izany. Eo koa ny mamaky tenin'Andriamanitra dia efa ao anatin'ny firesahana amin'Andriamanitra izany. Efa vavaka, efa miresaka amin'Andriamanitra izany isika. Eo koa ny amin'ny hoe rehefa mandeha ianao ohatra ka miteny ao anatin'ny fanahinao, vavaka anatin'ny fanahinao an, raha ohatra sendra hoe misy olona eny an-dalana eny an, na hoe ianao mamindra irery an, anaty fiara ianao an, dia anatin'ny fanahinao ianao mivavaka fa tsy voatery hoe manokatra vava ianao eny an-dalana eny, izay dia efa hoe vavaka izay. Ao an-trano ianao an, midera an'Andriamanitra ianao mahandro sakafo an, dia efa vavaka izay. Za ry havana tena tiako mihitsy an, ny manao rehefa manao asa ato an-trano dia midera an'Andriamanitra, tena hoe miaraka amin'ny hira, mihaino hiram-pivavahana na koa tenin'Andriamanitra, tena hoe mampahery ny fanahiko mihitsy izany. Mampahery ny fanahiko mihitsy satria miaraka amin'ny Tompo aho na manao zavatra ato an-trano, inona zavatra ataoko dia ataoko miaraka amin'ny Tompo. Mahandro sakafo izany, manadio trano izany, n'inon'inona atao, na mandeha ary anaty fiara dia atao miaraka amin'ny Tompo. Eo foana izany Jesosy. Tokony ho fiainantsika mihitsy tena hoe vavaha ka aza mitsahatra. Amen. Mivavaha ka aza mitsahatra, izay ilay hoe vavaka. Miaraka amin'i Jesosy foana 24 sur 24. Amen. Izay tsika vao hanana fifaliana mandrakariva ao amin'ny Tompo. Andiva 18, Misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy ho anareo. Amen. Eo ary ilay hoe misaora amin'ny zavatra rehetra. Io no tenin'ny Fanahy Masina teo. Io no teny teo an. Nataony tao anatin'ny fanahiko alohan'izao fotoana izao. Misaora hoy izy amin'ny zavatra rehetra, amin'ny zavatra rehetra. Mila misaotra isika amin'ny zavatra rehetra. Izany hoe tsy voafetra izany an. Tsy voafetra izany. Na soa izany na ratsy dia tokony hisaorantsika an'Andriamanitra foana. Na inona na inona io, tokony hisaorantsika Azy foana. Satria hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy ho anareo. Amen. Fa izany no sitrapon'Andriamanitra, sitrapon'Andriamanitra izany, ny amin'ny zavatra izay misy eo amin'ny fiainantsika, dia mila tsika misaotra Azy satria izay no sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy ho antsika izany. Amen. Ho antsika izany. Ao amin'ny bokin'ny Romana, Ndao tsika andeha ao amin'ny bokin'ny Romana. Ao amin'ny bokin'ny Romana, toko faharoa ambinifolo. Romana toko faharoa ambinifolo a. Romana toko faharoa ambinifolo a. Dia ao amin'ny andininy fahefatra ambinifolo. Dia mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Misaora izay manenjika anareo, misaora fa aza manozona. Amen. Ry havana, eto an, dia tsy ho moramora amintsika olombelona no manao an'io teny io, mahatanteraka an'io teny io. Eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe misaora izay manenjika anareo, misaora fa aza manozona. Sarotra amin'ny zanak'olombelona mihitsy an, ny hoe hisaotra an'izay olona manenjika azy. Nefa ny baiko ny tenin'Andriamanitra mihitsy izay. Baiko anaty baiboly mihitsy hoe misaora izay manenjika anareo. Misaora fa aza manozona. Ry havana, firifiry ny olona no mamaly ratsy ny ratsy ary koa manozona mihitsy ary, tsy azo atao tompoko. Fa mila antsika misaotra izay manenjika antsika. Mila antsika misaotra izay manenjika antsika. Izay ny toetrana tena kristianina ao amin'i Jesosy izany. Mila misaotra isika izay manenjika antsika. Mazava be ny tenin'Andriamanitra eto. Mila antsika misaotra ary misaora fa aza manozona hoy ny tenin'Andriamanitra. Ilain'ny Tompontsika hanana toetra toa Azy. Jereo fa tamin'i Jesosy, Izy alohan'Izy homboina, jereo fa ny Tompo tsy niteny zavatra firy, fa vao miha raha Jesosy an, niteny tamin'ny niteny tamin'Andriamanitra mihitsy Izy hoe, mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony. An'ireo olona izay nitenena Azy mihitsy hoe homboy amin'ny hazofijaliana io, an'ireo olona izay nikapoka azy, eo ihany koa ny nandrora taminy, nanao nampanao satro-tsilo ho azy, nefa ny Tompo an, dia niteny ny Tompo hoe, mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony, niteny tamin'ny Ray izy, niteny tamin'Andriamanitra izy. Dia isika izany tokony hanana fo, hanana fanahy, tena hoe hahay handefitra amin'ny zavatra rehetra. Hay handefitra amin'ny zavatra rehetra. Satria izay no tian'Andriamanitra amintsika. Jereo fa andininy faha-17 dia mivaky toy izao, ato amin'ny Romana toko faha-12 andininy faha-17 izany dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Aza mamaly ratsy na amin'ny iza na amin'ny iza. Miezaha hanao izay mahamendrika eo imason'ny olona rehetra. Amen. Ry havana, tokony tsika tsy hamaly ratsy na amin'ny iza na amin'ny iza izany, na amin'iza na amin'ny iza izany. Mila tsika tena hoe manana fo, manana fanahy feno fandeferana, feno fitiavana izany. Tsy moramora io ary tsy vitantsika nofo fotsiny io fa mila ny Tompo tsika hahatanterahana io. Amen. Mila ny Fanahy Masina tsika hahatanterahana io. Miezaha hanao izay mahamendrika, hoy ny tenin'Andriamanitra eto an, tohizantsika ny vakiteny an, miezaha hanao izay mahamendrika eo imason'ny olona rehetra. Amen. Mila tsika miezaka hanao izay mahamendrika eo imason'ny olona rehetra. Tsy akory hoe eo imason'ny fianakavianao ihany akory, na amason'ny olona izay tianao ihany akory, fa ny tenin'Andriamanitra manambara hoe eo imason'ny olona rehetra. Eo imason'ny olona rehetra. Amen. Eto izany dia manambara hoe misaora izay manenjika anareo, misaora fa aza manozona, andininy faha 14. Ary koa izany andininy faha 17 hoe, andininy faha 17 hoe, aza mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza. Miezaha hanao izay mahamendrika eo imason'ny olona rehetra. Amen. Ry havana, enga anie ho tanteraka antsika anie izany teny izany. Hiverintsika ao amin'ny bokin'ny Tesaloniana. Satria ny fisaorana eto amin'ny andininy fahavalo ambinifolo amin'ny Tesaloniana voalohany toko fahadimy dia mazava tsara mihitsy hoe misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy ho anareo. Amen. Hitanareo izany? Sitrapon'Andriamanitra mihitsy io. Na misy olona manenjika antsika aza dia misaora foana an'Andriamanitra. Misy olona manao ratsy antsika aza dia misaora foana an'Andriamanitra. Aza mba kivy, aza mba reraka fa misaora foana an'Andriamanitra. Andiany faha-19. Aza mamono ny Fanahy. Amen. Ry havana, ny Fanahy Masina dia lehibe indrindra. Tokony tsika hitandrina mafy ny amin'ny Fanahy Masina. Raha efa ao amin'ny Tompo ianao an, dia mila tena manaja ny Fanahin'Andriamanitra ao anatinao. Satria ny Fanahin'Andriamanitra dia tena hoe Izy Andriamanitra mihitsy no ao amintsika, ary saro-piaro amintsika ny Tompo Andriamanitra antsika. Mila antsika tena hoe tsy manao tahaka fanao izao tontolo izao intsony, satria raha ohatra ka manao fanao izao tontolo izao tsika dia miala ny Fanahy Masina, satria tsy afaka hitoetra mihitsy amin'ny trano maloto, tsy afaka hitoetra mihitsy ny Fanahy Masina hiaraka hitoetra amin'ny fanahy ratsy. Izany hoe Fanahy Masina izany dia Fanahy Masina. Tsy afaka hitoetra amin'ny, tsy afaka hiaraka hitoetra amin'ny fanahy ratsy ny Fanahy Masina. Ka mila antsika tena mitandrina mafy ny amin'izay. Izay ny hoe aza mamono ny fanahy. Satria raha ohatra ka hoe manaonao foana isika, ka miverin-dalana isika dia miala ny Fanahy Masina, miala ny Fanahy Masina, satria F lehibe eto Fanahy, miala ny Fanahy Masina. dia very tsika, very tanteraka satria tsisy fanahiny iray intsony ao anatintsika. Andiny faharoapolo. Aza manao tsino aza manao tsinotsinona ny faminaniana. Amen. Ry havana, maro ny faminaniana tonga, maro ny olona manao tsinotsinona izany. Maro ny olona manao tsinontsinona izany. Mila antsika tena mitandrina mihitsy amin'ny fampahafantaran'ny Tompo antsika. Ianao mety misy zavatra ampahafantarin'ny Tompo anao. Mety misy zavatra efa hitanao izao fa tsy mety ampahafantarin'ny Fanahy Masina anao nefany tsy jerenao ary tsy arahinao. Mila mitandrina tsika tompoko. Henoy ny Fanahy Masina rehefa miteny aminao mba tsy hidiran-doza ianao. Tonga dia ambarako hoe tsy hidiran-doza mihitsy ianao. Misaotra Fanahy Masina izy ihany no miteny eto. Mila mitandrina tsika tompoko. Andihy faha 21. Fantaro ny zavatra rehetra. Aleloia, hatreo aloha tsika zao. Fantaro ny zavatra rehetra. Mila tsika zany mamantatra ny zavatra rehetra aloha. Mila mamantatra isika ny zavatra rehetra. Mila fantarintsika ny zavatra rehetra. Dia hoy nefa ny tohiny, misy tohiny anefa an'io teny io hoe, Ahazoany mafy izay tsara. Amen. Ry havana, mila tsika mamantatra ny zavatra rehetra fa izay tsara ihany no ahazoany mafy. Amen. Mila tsika mihazona izay tsara izany. Azonina mafy, hoy ny tenin'Andriamanitra eto, azony mafy izay tsara. Andiany faharoa 22. Fadio ny fanao ratsy rehetra. Amen. Ry havana, ny fanao ratsy rehetra tsy maintsy fadiana. Ny fanao ratsy rehetra. Tsy hoe akory hoe tapatapany ihany. Fa rehefa ao amin'i Jesosy dia miala amin'ny fanao ratsy rehetra mihitsy. Fanao ratsy rehetra ialana izany. Tsy afaka tsika hoe ao amin'ny Tompo dia mbola hanao ota ihany. Tsia tompoko. Andriamanitra tsy azontsika vazivaziana. Tsy azontsika vazivaziana ny Tompo Andriamanitra antsika. Fa mila antsika mifady, fady mihitsy, tena hoe fady, fadiana mihitsy ny fanao ratsy rehetra. Satria raha ohatra ka mbola mankasitraka ny fanao ratsy an, dia miala ny Fanahy Masina, lasa mamono ny Fanahy Masina. Mila antsika tena hoe miala tanteraka, mifady, zavatra fady izany an, dia zavatra tsy azo atao mihitsy izany. Ny zavatra fady an, raha ohatra hoe misy zavatra hoe zavatra tsy mety aminao amin'ny fahasalamanao hohaninao dia marary mihitsy ianao. Ka mila antsika tena mitandrina mafy an, mazava be mihitsy hoe fadio ny fanao ratsy rehetra, mazava be mihitsy tena Andriamanitra hoe fadio ny fanao ratsy rehetra, fanao ratsy rehetra. Andiany fahatelo 23. Andriamanitry ny fiadanana anie hanamasina anareo manontolo, ka ho voatahiry avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanan-tsiny amin' ny fiavian' i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Hitanareo? Eto izany an, efa nambarako teto ihany io an, e, tsy indraindray fa ohatran'ny hoe miverina tsy tadidiko efa impiry an, momba ny amin'ny hoe ny anankitelo, anankitelo dia tsy maintsy tanteraka eo anatrehan'Andriamanitra, ny amin'ny tenantsika izany an, ny amin'ny momba antsika izany an. Izay tsika vao tafiditra ny lanitra anie tompoko e. Izay tsika vao tafiditra ny lanitra. Mazava be ny tenin'Andriamanitra hoe Andriamanitry ny fiadanana anie hanamasina, hanamasina anareo manontolo ka ho voatahiry, izany hoe ho voatahiry ao amin'Andriamanitra izany isika. Inona ilay ho voatahiry ao amin'Andriamanitra? Ka ho voatahiry avokoa, izany hoe raha vao miteny hoe avokoa antsika amin'ny teny gasy dia zavatra betsaka izay, zavatra betsaka izay. Dia voatenin'ny tenin'Andriamanitra eto hoe ka ho voatahiry avokoa, dia teneniny hoe voalohany izany dia hoe ny fanahinareo, ny fanahintsika izany ho voatahiry, ny fanahintsika. Dia miampy koa hoe sy ny ainareo, ny aintsika ihany koa, ary ny tenanareo, ireo telo ireo izany, io no maha olona antsika io, ho voatahiry avokoa. Satria tsy maintsy mankatò an'Andriamanitra ireo telo ireo. Tsy maintsy mankatò an'Andriamanitra ny tenantsika, ary koa ny aintsika, ary koa ny fanahintsika. Tsy maintsy mankatò an'Andriamanitra ireo, izay vao complet izany. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, ho tanteraka ka tsy hanan-tsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Izay izany tsika vao ho tanteraka ka tsy hanan-tsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen, amen, amen. Manaova amen raha ohatra ka hoe mahare ianao. Andiany 24 farany dia hivavaka tsika rehefa avy eo tompoko. Hisaotra ny Tompo tsika rehefa avy eo. Dia hibebaka eo anatrehany raha ohatra ka hoe teo amin'ny fiainanao an, tsy na hisaotra ny Tompo anao an, na dia hoe sarotra ara lalana alehanao an, fa mety ohatra hoe fahatezerana no tao anatin'ny fonao. Fa mila tsika misaotra ny Tompo foana ny zavatra izay miseho amin'ny fiainantsika. Hovakintsika ny andininy faha 24 farany. Mahatoky izay miantso anareo, sady Izy ihany no hanatanteraka izany. Amen. Mazava tsara Tompo ny tenin'Andriamanitra. Mahatoky izay miantso anareo. Izy Andriamanitra, Izy Jesosy no niantso antsika, sady Izy ihany no hana sady Izy ihany no hanatanteraka izany. Amen. Izy ihany no hanatanteraka izany. Ny Tompo Andriamanitra izany no hanatanteraka izany. Ry havana, hivavaka antsika tompoko, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'ny Tompo, satria Izy ihany no hahatanteraka hanamboatra antsika rehefa vonona isika, satria mahatoky ny Tompo Andriamanitra antsika izay miantso antsika. Raha tsapanao fa nantsoin'ny Tompo ianao, dia mifalia, mifalia. Antsoiny avokoa izay rehetra vonona hanara-dia Azy, ka ho tsika hisaotra Azy, hibebaka eo anatrehany, raha tsy nahay nisaotra Azy ny amin'ny zavatra olana amin'ny fiainantsika, nefa ny sitrapon'Andriamanitra avokoa izany, na inona na inona miseho amin'ny fiainantsika. Ka andohalika isika Tompoko a, hitondra ny momba antsika tsirairay avy eo anatrehan'Andriamanitra. Enao no mahalala ny fiainanao. Za tsy mahafantatra ny momba ny fiainanao. Fa enao no mahalala ary ny Tompo koa mahafantatra tsara ny momba ny fiainanao. Ka hoentintsika anatrehan'i Jesosy ny momba antsika tsirairay avy. Hoentintsika anatrehan'ny Tompo ny momba ny problème antsika tsirairay avy. Ok ianao tsy hafahafa tsy hafahafa mihitsy manatona an'Andriamanitra. Aboray aminy ny momba anao dia hihaino anao izy satria tia antsika ny Tompo. Hivavaka isika tompoko. Atsovy ny Tompo mangataha ny famindram-pony dia hamaly anao Izy. Jesosy Tompo ô, indreto izahay Jesosy. Mandohalika Jesosy a eo anatrehanao. Izay afaka mandohalika Tompo. Mandohalika izay Ray malala ô, satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ianao irery ihany no mendrika isaorana. Ianao irery ihany satria Ianao irery ihany no Mpamindra fo sy mpiantra. Ianao irery ihany no Mpamonjy. Ianao irery ihany no mihazona izao rehetra izao. Ianao irery ihany no Tompon' izao rehetra izao. Tsisy anay Ray, tsisy anay, na kely akory ary. Tsisy anay, na kely akory ary. Ka tonga taminay ny Teninao anio, manambara hoe, Misaora amin'ny zavatra rehetra. Misaora amin'ny zavatra rehetra. Ka misaotra Anao izay Tompo ô, ny amin'ny zavatra rehetra. Satria izany hoy ny Teninao no sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy. Misaotra Ray ô. Misaotra satria noho ny fitiavanao anay dia mbola velon'aina izahay. Mbola velon'aina izahay Andriamanitra ô, ka mbola afaka manantona Anao. Ka mbola afaka manantona Anao. Mandohalika anatrehanao izay afaka mandohalika. Misaotra Anao Jesosy. Mankasitraka ny amin'ny famindram-po. Mankasitraka ny amin'ny naloranao ny tenanao teo ambony hazo fijaliana ho avotra noho ny fahotanay. Misaotra Ray satria nanaiky Ianao, natolotrao ny Zanakao Lahitokana ho avotra noho ny fahotanay. Fitiavan-dehibe Ray o! Fitiavan-dehibe no nataonao taminay zanak'olombelona na dia tsy mendrika ara izahay. Misaotra satria ny zanakao lahitokana no natolotrao ho avotra noho ny fahotanay. Misaotra satria mbola velon'aina izahay. Mbola afaka mibebaka izahay. Mbola afaka mivavaka izahay. Mbola afaka miaina izay. Ray o, mifona aminao izay raha tsy nahay nisaotra ny amin'ny zavatra rehetra. Eny Ray malala, tsy nahay nisaotra tamin'ny zavatra rehetra izay, ka mangataka famindram-po avy aminao. Mangataka famindram-po avy aminao Ray malala o. Mamelà anay tsirairay avy. Raha tsy nahay nisaotra izahay. Fa rehefa mazava tsara izahay, mazava tsoa izahay izay vao misaotra. Ka mifona Ray. Mamindrà fo aminay tsirairay avy. Mifona aminao koa satria Tsy mahay misaotra izay na dia misy zavatra manjo anay ary. Fa impiry izay no mimonomonona, impiry izay no tezitra ka mifona Jesosy, mifona amin'ny Tompo ianao. Mifona Jesosy a, satria tsy mety mahay mifaly izahay. Nefa ny teninao dia miteny koa hoe mifalia mandrakariva. Ka mifona Ray satria impiry izay zanak'olombelona no tsy mahay misaotra eo anatrehanao. Nefa ny Tompo ô, Na soa na ratsy no miseho amin'ny fiainanay dia tokony hisaoranay Anao foana izany. Satria Ianao no manao izany rehetra izany mba hanovanao anay, mba hanamboaranay, mba hanamboaranao anay, mba hanamboaranao anay. Ka mifona Ray, mifona aminao izay satria tsy nahay nisaotra teo anatrehanao. Mangataka ny famindram-ponao izay asa ny tananao. Mangataka aminao Ray, mamelà ny tsy fahamendrehanay tsirairay avy. Mamelà satria impiry izahay koa no tsy mahay mifaly, no tsy mahay mifaly Jesosy ô, fa tsy mety afa-po ny amin'ny zavatra rehetra ka mifona Ray satria raha mbola velona izay, raha mbola velona izay amin'izao fahavelomanay izao dia tokony hifaly izay satria mbola manana fanantenana, satria mbola manana fanantenana. Maro rehefa maty tsisy tsony fanantenana Jesosy o. Nefa ny izahay dia indraindray tsy mahay mifaly. Nefa ny teninao dia tonga aminay hoe mifalia mandrakariva. Ka mifona. Mifona aminao Jesosy. Satria tsy mahay mifaly izahay. Tompo malala o. Eo koa ny teninao tonga aminay hoe aza mamono ny fanahy. Tompo malala o, indraindray izahay manao izay mampalahelo ny Fanahy Masina, ka mifona Aminao. Mifona Aminao Ray malala, satria ny Fanahinao dia Fanahy lehibe. Fanahy lehibe ny Fanahinao, ary Ianao mihitsy ilay Andriamanitra Fanahy Masina. Mifona aminao Fanahy Masina malala o, ny aminay zanakao tsirairay avy, ny aminay zanakao tsirairay avy satria impiry izay no manao izay mampalahelo anao Fanahy Masina, impiry impiry, ka mifona Fanahy Masina, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Fanahy Masina, satria impiry izay no tsy mihaino anao fa manaonao foana. ka mifona Fanahy Masina malala. Amboary foana izay, ampianaro foana izay, mba aizanay mankatò Anao, aizanay manao izay sitrakao Fanahy Masina, aizanay manao izay sitrakao Fanahy Masina. Tompo malala ô, impiry koa izahay no tsy mihaino izay ambaranao. Impiry izahay Tompo ô no manao tsinontsinona ny faminaniana ka mifona aminao Jesosy satria impiry izahay no tsy mino dia tampoka ny zavatra manjo anay avy eo. Ka mamelà anay zanakao tsirairay avy ao anatin'ny tsy finoana satria Andriamanitra tsy azo vazivaziana Ianao. Oh Yeshua, tsy azo vazivaziana Ianao. Mamelà anay tsirairay avy. Mamindrà fo amin'ny asan'ny tananao. Mamindrà fo amin'ny asan'ny tananao. Satria mbola famindram-ponao amin'izao andro iainanay izao. Mbola famindram-ponao aminay izao Yeshua ka mbola velona izay. Mbola velona izay. Mangataka aminao izay amboary. Amboary ny toe-tsainay tsirairay avy. Mba ahay hamela heloka izay. Ahay hahazaka izay. Ahay hahazaka izay mankahala anay. Ary Hay hamela heloka tahaka ny nataonao Jesosy. Tompo malala o. Mamindrà fo aminay. Tompo o. Mifona aminao koa Jesosy a. Ny amin'ny toetra tsy mendrika rehetra. Mamindrà fo Jesosy ny amin'ny fisainanay tsirairay avy. Satria Tompo ny teninao dia mibaiko anay hoe aza mamaly ratsy. Tompo malala o, mamindrà fo aminay zanak'olombelona. Mifona Jesosy a. Raha namaly ratsy ny ratsy izahay. Mifona Tompo. Amboary izay Jesosy. Amboary izay Tompo. Mifona aminao satria impiry koa zay no manamari-tena Jesosy. Impiry zay no manamari-tena Jesosy o. Mieritreritra fa marina nefa ny diso eo anatrehanao. Diso eo anatrehanao Jesosy izahay zanak'olombelona ka mifona Jesosy. Mifona Tompo ô satria tsy tanteraka izahay. Mamindrà fo aminay zanakao tsirairay avy. Mamelà ny helokay tsirairay avy Jesosy. Mamindrà fo Jesosy amin'ny asa ny tananao. Tompo malala o. Mamindrà fo ny amin'ny fijerinay ny hafa Jesosy. Mamelà anay. Diovy ny fijerinay, diovy ny masonay, diovy ny vavanay. Diovy ny sofinay amin'ny ranao soa. Amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao soa koa ny tananay, ny tongotray, ny momba anay manontolo Jesosy. Ny momba anay manontolo Jesosy. Ny taovanay Jesosy. Oka ny ranao hikoriana anatin'ny taovanay Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Anadio anay. Anadio anay Jesosy andoro ny aretina rehetra izay miforona anatin'ny tenanay Jesosy a. Oka izany ho may amin'ny rano zo ka tsy hanan-kery aminay izany. Tsy hanan-kery aminay Jesosy a, fa ny ranao no mandevona ny fahavalo rehetra izay mitady hanafika anay. Jesosy o, mamindrà fo aminay tsirairay avy. Mamelà Jesosy ny helokay. Mifona Tompo ho an'ny ankohonanay tsirairay avy izay. Mamelà ny tsirairay avy. Amboary ny tsirairay avy Jesosy. Mamindrà fo amin'izay manana ankohonana. Ho an'ireo tsy manana ankohonana Jesosy a. Ok ianao Jesosy hamindra fo koa amin'izy ireo tsirairay avy. Jesosy o, mifona izay ho an'ny tanindrazanay. Mifona izay ho an'ny gasy tsirairay avy. Mamelà heloka Jesosy o. Mamelà heloka. Tompo malala o, amboary Jesosy ny fisainany tsirairay avy mba hifankatia ny Malagasy tsirairay avy. Ka hitady Ianao amin'ny fo sy fanahy manontolo Jesosy o, ary hankatò Anao. Hankatò Anao Jesosy. Tompo malala o, mitondra am-bavaka koa izahay ho an'izao tontolo izao. Ho an'izao tontolo izao Jesosy malala o. Ok ianao hiditra an-tsehatra andamina Jesosy. Andamina Jesosy a izao tontolo izao. Ok ianao Tompo amindra fo amin'ny zanakao tsirairay avy. N'aiza n'aiza Tompo misy an'izy ireny eran-tany Jesosy. Arovy Jesosy ao ambany tana-maherinao. Arovy ao ambany tana-maherinao. Izay ao anatin'ny guerre Jesosy. Izay ao anatin'ny persécution Jesosy io. Vonjeo Jesosy a, afao. Afao ny zanakao Jesosy. Izay mijaly Jesosy. Tompo, Ianao irery ihany no afaka hianteranay. Ianao irery ihany no afaka mamonjy anay. Tsy manana hafa izay Jesosy. Tsy manana hafa izay Tompo. Fa raha misaraka aminao izay Jesosy an, dia very. Ka vonjeo Jesosy an, ny zanakao eran-tany Jesosy. Tompo ô, ao Jesosy an, ao anatin'ny famine Jesosy. Anatin'ny mosary Jesosy ô. Ok anao Jesosy an, hanome sakafo an'ireo tsy manan-kaniko hohanina. Mamindrà fo Tompo ô. Jerevo Jesosy ny malahelo. Jerevo Jesosy ny mahantra. Ok anao Tompo ô, hamindra fo amin'izy ireny. Hiaro an'izy ireny. Ao Jesosy ny amin'ny tany guerre Jesosy. Tompo malala ô. Ireo zaza amam-behivavy Jesosy na lehilahy koa Tompo na ny ankizy Jesosy a mangataka ny famindram-ponao mangataka ny famindram-ponao Jesosy a Tompo ny faharatsiana etsy sy eroa Jesosy a mifona ho an'ny zanak'olombelona izay mifona ho an'ny zanak'olombelona izay Jesosy io mangataka ny famindram-ponao mangataka ny famindram-ponao Jesosy a Arovy Jesosy a! Ireo izay. Mitady Anao. Arovy Jesosy a, ny asan'ny tananao. Satria Jesosy a, Ianao irery ihany no afaka mamonjy ny tany Jesosy, Ianao irery ihany. Tsy misy hafa. Ok Ianao hampafantatra ny zanakao tsirairay avy izay tokony hataony Jesosy. Tompo ô, Ianao no mpamindra fo sy miantra. Ianao irery ihany Jesosy a, no mpamonjy. Ok Ianao Tompo hanatsotra ny tananao Jesosy. Hamonjy Jesosy a, izay mila famonjena avy Aminao. Tompo ô, ireo izay tsy mahafantatra Anao Jesosy ampahalalao Anao. Ampahalalao Anao Tompo satria ny velona no mbola manam-panantenana izay araka ny teny anatin'ny Baiboly Jesosy fa ny maty tsisy intsony. Mangataka Tompo ny famindram-ponao. Hitsinjo Jesosy ny tany. Hiditra an-tsehatra Tompo ô. Ampandroso Jesosy a. Ny fanjakanao. Atongavan Jesosy ny fanjakanao Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao Tompo satria mitomany ny tany. Mitomany ny tany Jesosy noho ny fanapotehan'ny zanak'olombelona azy. Mamindrà fo amin'ireo tsy manan-tsiny Tompo. Mamindrà fo amin'ny tsy manan-tsiny. Mangataka aminao izay Fanahy Masina. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina. Satria Ianao ilay Fanahin'Andriamanitra velona. Mila Anao fatratra izay. Fanahy Masina ao Anao no fahazavana. Anao no fahazavana. Raha tsy eto ambony tany Anao Fanahy Masina ô, dia efa anatin'ny aizina ity tany ity. Fanahy Masina malala ô, fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay zanakao tsirairay avy. Ok Ianao handrakotra anay tsirairay avy amin'ny fahazavanao. Ok Ianao hameno anay indray. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ok Ianao Fanahy Masina hanala izay tsy Anao ao anatinay. Ok Ianao hanala izay tsy Anao ao anatinay Fanahy Masina. Ok Ianao handoro izay rehetra tsy Anao ao anatinay. Fanahin'ny Ray o, fenoy Anao mitafotafo izay. Fenoy Anao mitafotafo izay. Ok Ianao handoro izay rehetra manakana ny place-nao ao anatinay. Ok Ianao handoro ny fahatezerana, handoro ny alahelo. Ok Ianao handoro ny amin'ny fahakiviana. Ok Ianao handoro ny amin'ny tsy fankatoavana. Ok Ianao handoro ny amin'ny aretina izay mitady hiforona rehetra. Ok Ianao handoro izay rehetra tsy Anao anatin'ny tenanay tsirairay avy. Fanahy Masina ô, amboary izay. Amboary izay. Fenoy ilay solika ao anatinay. Ampahirato indray ny masom-panahinay. Tariho izay amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Tariho izay mba ho mendrika ho Anao, mba hahafahanao miasa ao anatinay tsirairay avy. Tariho ny dianay Fanahy Masina, hazavao ny tongotray tsirairay avy. Ianao ilay jiro, ilay lampy eo anoloanay Fanahy Masina. Hazavao izay. Hazavao izay Fanahy Masina mba hahitana indray ny fahazavanao amin'ny fiainanay. Ahaizanay mankatò Anao. Ahaizanay manao izay sitrakao Fanahy Masina satria Ianao no patron, Ianao no lehibe indrindra, Ianao ilay Ray mandrakizay doria. Ianao ilay mpanome fifaliana. Ok Ianao hanome fifaliana ho an'ny zanakao tsirairay avy. Fenoy ny fifalianao ny fanahinay. Fenoy ny fifalianao ny tenanay. Fenoy ny fifalianao ny ainay. Fenoy Ianao ny fanahinay. Fanahy Masina. Ianao irery ihany no ilay Andriamanitra. Ianao irery ihany ilay mandrakizay doria. Ary tsy misy toa Anao Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina ny amin'ny zavatra rehetra. Misaotra Anao satria Ianao no mampibebaka anay. Ianao no mampivavaka anay Fanahy Masina. Ka misaotra Anao. Misaotra Anao Fanahy Masina malala satria tsisy toa Anao. Misaotra Ray satria Ianao ilay mandrakizay. Ianao ilay mandrakizay doria ary tsy misy toa Anao. Mankasitraka Anao izay. Midera Anao, mankalaza Anao satria tsisy toa Anao. Ho any amin'iza moa izahay Ray o, raha tsy ho any aminao irery ihany. Misaotra amin'ny zavatra rehetra, misaotra ny amin'ny fitiavanao. Omenay anao ny voninahitra, omenay anao ny dera, omenay anao ny haja. Raiso izany Ray o. Tompo o, manandratra anao izahay, mankalaza anao izahay. Manome voninahitra Anao. Ianao ilay Andriamanitra mandrakizay. Ianao ilay trano fahagola Ray malala. Ianao ilay fiandohana ary fiafaran'izao tontolo izao. Ianao irery ihany. Ianao irery ihany ilay fiandohana ary fiafaran'ny tany. Ianao ilay trano voalohany Ray malala. Ka misaotra Anao izahay. Misaotra Jesosy satria eo aminay foana Ianao. Eo aminay foana Ianao. Eny. Tsy mandao anay Ianao na mahafoy anay Jesosy fa eo aminay zanakao tsirairay avy Ianao. Ka misaotra Anao Jesosy. Misaotra Anao Yeshua Mashiach satria tsy mamela anay irery Ianao. Eny, tsy mamela anay ho kamboty Ianao, fa eo aminay mandrakizay Ianao. Misaotra Anao Jesosy. Eo aminay Ianao mandra-patapitra tontolo izao. Ka misaotra Anao Jesosy. Mankasitraka Anao. Manome voninahitra Anao. Izay no mahatonga Anao niteny anay hoe misaora amin'ny zavatra rehetra. Ampahafantarinao izany satria eo Ianao. Eo Ianao. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina satria eto aminay tokoa Ianao. Ao anatinay tokoa Ianao. Ary eo aminay Ianao. Ka izay no mahatonga Anao miteny hoe misaora amin'ny zavatra rehetra. Mankasitraka Ray malala. Sambatra izay manana Anao. Sambatra izay manana Anao Ray malala satria Ray mandrakizay doria Ianao. Ray mandrakizay doria Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Misaotra ny amin'ny fotoana teto Ray malala o. Misaotra ny amin'ny fahafahanay mivavaka toy izao. Mbola ahafahanay mivavaka toy izao. Ok Ianao hanamasina zanakao tsirairay avy. Ok Ianao hitahiry zanakao tsirairay avy izay hare izao fotoam-bavaka izao. Na ny efa nare ihany koa. Ok Ianao hitahiry anay tsirairay avy mba ho tanteraka izay rehefa ho avy ny fotoana hahatongavanay eo anatrehanao. Misaotra Ray. Ok Ianao hiaro anay na miditra na mivoaka izahay dia mbola ao aminao ihany. Izay tsirairay avy sy ny ankohonanay izay misy ankohonana ihany koa. Mankasitraka Jesosy. Ny voninahitra ho Anao. Ny dera ho Anao, ny haja ho Anao. Misaotra Ray. Ianao ilay Shalom, Ianao ilay paix, Ianao ilay fiadanana mandrakizay doria. Misaotra Ray. Amin'ny anaranao Jesosy ny anaovako izany vavaka izany. Ametrahana izany vavaka izany eo an-tongotrao. Eo an-tongotrao. Misaotra Jesosy malala. Aleloia aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo. Tsorantsika lehibe ny Tompo any amin'ny fotoana anio an. Dia mahereza daholo tompoko. Misaora mandrakariva an'i Jesosy. Na mora na sarotra ny alehanao an. Fa ny Tompo tsy hamela antsika irery fa ao aminy isika. Izay tompoko dia amin'ny talata hery indray tsika mihaona eto an, amin'ny talata ho avy indray tsika mihaona eto raha sitrapon'i Jesosy Tompo an, dia ny ora amin'ny 9 ora sy sasany alina aty Eropa, izany hoe amin'ny 10 ora sasany any Madagasikara izany. Dia samia tahian'ny Tompo daholo tsika tsirairay avy tompoko. Amen. Veloma tompoko.